Falmera batika rehetra rehetra indray an. Androany alakamisy fa firy moa androany? Fa enina ny volana jolay. Iresaka momba ny araka ny titre izay nomeko io an, dia tsy manan-kery ny filatsahany Andrajoelina ho vidiana tamin'ny 2018. Ho averiko ilay izy an, efa notenena ihany izay an tamin'ny voalohany indrindra tamin'ny herinandro tamin'ny vao nivoaka ity resaka nasionalite fa tiako iverenana ilay izy an, satria misy fitoriana izay tokony ho apetraka mikasika izany. Tamin'ny herinandro izahay nametraka fitoriana teny amin'ny parquet Antananarivo. Ny fitoriana izay napetrakay an dia mitory an'i Andrajoelina amin'ny maha olontsotra azy amin'ny maha Andrajoelina azy fa tsy amin'ny maha filoham-pirenena azy an, olontsotra izay nametraka ny taratasy izay filatsahana ho vidiana mbola latsaky ny 10 taona kanefa nampiasa hosoka. Hosoka teo amin'ny fanambarana diso sy ny fanafenana fa izy dia efa tsy mizaka intsony an'izany zom-pirenena malagasy izany. Raha ny tokony ho izy an, alohan'ny anaovana enquête, alohan'ny zava-drehetra, mahita an'izay zavatra izay ny parquet ao Anosy dia tokony manao saisine avy hatrany ny filohan'ny fitsarana ambaratonga voalohany manao ny question préjudicielle, misoulever ny question préjudicielle alohan'ny anapahany hevitra hoe anao sa tsy anao, ampanao na tsy ampanao enquête. Tsy hoe sanatria anory ny asany andreo izay tompona andraikitra ao amin'ny fitsarana fa mahagaga ihany na izany ara ny tsy tenena ny fampanoavana ao Anosy mikasika an'izany na dia anazava fotsiny ihany ara hoe inona ny tiany zareo atao na inona ny tiany tsy atao fa na inona izany an no itodiany an dia mazava ny lalàna alohan'ny anaovana enquête, alohan'ny andehana ny zava-drehetra tsy hoe any amin'ny audience na inona fa ahafahany mahitana tompona andraikitra izy na compétent moa izany filazana azy hoe mahefa na tsy mahefa izy hitsarana io raharaha io an dia misoulever an'izay atao hoe question préjudicielle mikasika ny nationalité any Andrajoelina izay. Hatreto anefa mbola tsisy izany, tsy maninona, miandry fa gasy isika. Tsika moa izany mbola gasy fa mbola tsy mitondra ny nationalité vahiny ka dia miandry izany isika fa gasy. Fa na izany ara dia hiditra amin'ny tapany faharoa indray isika dia ny fanatonana ny cour électorale na ny fitsarana izay mahefa hitsara fifidianana. Inona ny antony? Araka ny teneniko an, ireo olona rehetra izay nilatsaka ho fidiana tamin'ny 2018 an dia mila manana nasionalité malagasy. Anisan'izany Andriamatoa Andrajoelina. Ny fananana nasionalité malagasy an dia tena hoe condition sine qua non. Raha tsy manana nasionalité malagasy ianao dia tsy voaray akory ny antota taratasinao. Ary ninina izany zavatra ao na mety hoe tsy nana tsy inscrit dans la liste ianao, misy condition marobe ny filatsahana ho vidiana fa ny voalohany indrindra voalaza ao anaty constitution akoatra ny taratasy rehetra izay soratana ao anatin'ny izay foronina izay soratana ao anatin'ny code électorale na ny taratasy rehetra izay takiana izany filatsahana ho vidiana izany an dia ny fanananao ny nasionalité malagasy ary mbola zakainao izany zom-pirenena malagasy izany. Dikan'izany dia izao tena condition constitutionnelle voalaza ny lalàna faratampony ao Madagasikara dia ny lalàm-panorenana ny fananana izay zom-pirenena malagasy, fizakana an'izay. Tsy hoe test d'ADN akory ny atao na hoe certificat
Inamusan filazanzan certificat de filiation malagasy ianao ve dia manana raisireny malagasy ianao ve teraka tao Madagasikara ianao ve manana razambe malagasy ianao ve d'origine malagasy tsy izay akory no takiny lalàna fa ny takiny lalàna dia ianao ve malagasy mbola mizaka tanteraka anizany sopirenena malagasy zany. Inona ny anton'izay? De izao, tsy misy condition momba zay sopirenena malagasy zay akoatran'izay ny ao anatin'ny constitution. Any amin'ny constitution na firenena hafa misy an'izao hoe ohatra zao ny atao Frantsa, mila ianao mizaka ny zom-pirenena ma frantsay farafahakeliny 10 taona alohan'ny ilatsahana ho vidiana. Ny any Etats-Unis de mila ianao a mizaka an'izany zom-pirenena amerikana ary teraka teo amin'ny firenena tao anatin'ny firenena amerikana. Izay ianao vao mahazo milatsaka. Ny antsika zany a io ihany aloha hoe mizaka ny zom-pirenena malagasy ary mbola mizaka izany zom-pirenena zany. Efa izay fotsiny ara ny atao amintsika zany de efa tsy feno le fepetra, tsy feno ny fepetra ny latsahany Andriamatoa Andry Rajoelina ho fidiana tamin'ny 2018. Averiko ihany ho an'izay mametra-panontaniana fa maninona kay moa izao ianao amin'ity andro ino moa ny izy teo 6 juillet tamin'ny 2018 ianao tsy niteny an'izany de hoy zany voalohany indrindra aloha raha fantatray tamin'ny 2018 izany a de efa tsy nekenay. Ny fantatsika rehetra tamin'ny 2018 de hoe mizaka zom-pirenena anankiroa i Andry Rajoelina fa tsy nisy nahalala exactement atraiza na oviana na tamin'ny fomba ahoana nazahoany an'izany zom-pirenena zany. Taty aoriana izahay a, taty aoriana zany hoe tamin'ity volana jona 23 ity vo nahita ny passeport ny Andry Rajoelina teo zay vao nanao ny fikaroana rehetrarehetra hoe ahoana marina moa nazahoan'ity passeport ty, passeport renouvelé ve ty sa passeport délivré tamin'ny 2015 sa ahoana. Teo izahay zany vao nikaroka hoe ahoana ny fomba azahoana ny information mikasika an'izay nationalité ny Andry Rajoelina izay. Dika an'izay ny asa zay nataonay amin'ny mampanohitra averiko ihany lehibe ny fivondrona be ny mpanohitra na ny rody be ny mpanohitra aty ivelana ny tenako. Tsy miresaka aminareo a en tant que hoe détective privé, tsy miresaka aminareo en tant que lanceur d'alerte, tsy miresaka aminareo en tant que fanir soerinaivy tsotra fotsy mitondra ny vatatenako fa amin'ny fikambana ny rody be ny mpanohitra izay tariko aty ivelany no ijerenay hoe ahoana marina moa fandehan'reto olona mitondra antsika reto. Teo zany vao hita ny taratasy rehetra mikasika ny Andry Rajoelina. Teo koa ny nahitana hoe andrekako ay zany isika ty nandritran'izay 5 taona zay, 5 taona latsaka moa zany, tena hoe voafitaka daholy, voafitaka tanteraka na ny gasy malagasy tsotra izay ny fitany Andry Rajoelina na ny malagasy tsotra zay no fitana ny vatony nangalahina ny vatony na ny malagasy tsotra zay natsona ihany koa anatrika ny spectacle rehetra sy ny mitina rehetra ny Andry Rajoelina raha ohatra na fantatra ireny olo ireny fa tsy malagasy a io olona nirotsaka fidina io a de tamin'izany de efa tsy ohatran'izao ny fandehan'ny tantara. Ka na de ilaza ary zareo hoe efa tsy anatin'ny fifidianana ntsony zay efa mahandrasa fifidianana, tsy tompoko. Rehefa misy zavatra osoka homekohatra ianareo a, ohatra tsotra fotsiny, rehefa misy zavatra osoka tsy ara-dalàna de amin'ny fotoana izay ahitana an'izany a no mijanona izany osoka izany, tsy maintsy ajany izany osoka izany ary manomboka eo no tokony andehany fepetra rehetra araky ny lalàna izay anajanona izany osoka izany. Mekohatra tsika tsy eken'ny lalàna any Madagasikara tia Frantsa amina firenena marobe a
ny fanambadiana indro na ny bigami na poligami. Ny fanambadiana ara-panjakana io resaka io tsy miditra any amin'ny fomba musulman tsika fa ny mariage civil no resako. Tsy ekeny fanjakana malagasy ny bigami. Rehefa une fois ianao nanambady vita soratra indray mandeha, tsy azonao atao intsony ny manambady misoratra fanondroany na any Madagasikara na any Israely na aiza na aiza na aiza eto an-tany. Raha mbola misoratra amin'olona anankiray ianao a dia bigami ny anaran'ny fisoratanao faharoa. Ka na dia ohatra ary ny kopi anao nangataka kopi ianao nangataka certificat celiba ianao dia mbola nahazo noho ny erreur de déclaration zay nataonao tany amin'izay toerana mipetrahanao sy nangalanao kopi nangalanao certificat celiba ka mbola nahazo ianao certificat celiba sahala aminazahoany andrajoelany certificat de nationalité malagasiny dia misoratra fandroany ianao a dia eloka eo anatrehan'ny lalàna izany ary amin'ny andro sy fotoana afatarana na fanjakana na iza na iza na iza na le vadinao taloha na le vadinao vaovao na olona tsotra mahafantatra fa nanao bigami anao nanao poligami anao a dia nulle ny mariagenao ary andraisany fanjakana fepetra izany a tsy mila hoe atao velohany divorce tamin'le voalohany zay vao na tamin'le faharoa zay vao voalaza fa tsy manan-kery le mariage nataonao iny amin'ny fotoana afantarany dia tsy manan-kery ilay fisoratana faharoa nataonao satria ianao efa nisoratra mialoha ohatran'izay koa izany dia amin'ny fotoana afantarana fa tsy mizaka ny zom-pirenena malagasy andray matoandry rajoela dia eo no miaingany ataontsika hoe processus rehetra ilazana fa tsy ara-dalàna invalide tsy valable ny fametrahana atota taratasy hovidiana sy ny firotsahana hovidiana tamin'ny 2018 izany tokony andray andraikitra amin'izany ny CENI ny cour électoral izay ny HEC no manao an'izany fa cour électoral kosa ny anarany mitondra an'ilay izy a ary ny fitsarana ambaratonga voalohany nandritry ny 3 andro manitra nanazava an'izay lalàna izay taminareo amin'ny fomba tsotra amin'ny fomba ataoko hoe amin'ny teny gasy amin'ny teny frantsay mba hampazava anazy mba hampiasantsika ny fahalalantsika ary tsy voatery ho juriste daholo nareo nanaraka anahy fa misy malagasy tsotra mba hahafantatra ny lalàna sy ny zonareo ny zontsika mahalala ny raharaham-pirenena dia milaza aminareo a eto izany a fa ny cour électoral izay ao amin'ny HEC ny mpikambana ny HEC izany hoe confondu ao amin'ny HEC izany ny cour électoral fa amin'ny maha cour électoral azy dia tsy voatery ho chef d'institution no manao requête manao saisine ny cour électoral ny cour électoral dia afaka ataony candidat rehetra saisine ny atao hoe saisine dia hoe fitoriana apetraka na fangatana apetraka eny anivony izany andrim-panjakana izany andrim-pitsarana izany izay saisine ny cour électoral izay any dia azon'ny candidat atao azony ny électeur atao azon'ny observateur électoral atao ka ankehitriny dia ireo collectif de candidats à la présidentielle de 2018 izay no tariko ihany koa tamin'ny andro ny tamin'ny 2018 no tariana izany collectif de candidats izany mba hiady tamin'ny osoka ary nisy 25 teo a izahay nisy moa ny alandaharana fa misy no nijanona juska hatramin'ny farany ireo collectif ireo no antsoina efa mandeha moa ny ny fifampiresahana any a Madagasikara any a misy atia toerana ohatra ny za zao atia président et régional mampiana mivezivezy eo a misy candidat hafa ihany koa izay aty ivelany atia misy ny any Madagasikara ny serge imbe zao aty ivelany atia ny ambon'izay izany any Madagasikara de
efa misy ny fifampiresahana amin'ireo izay any Madagasikara anao an'izay ivondrona indray ao anatin'izay kolektifa izay a, ka ametraka nio sezinina ny cour elektorala io isika. Raha ny vinavina dia eritreretinay ho apetraka rapitso izany fitoriana na izany sezinina ny cour elektorala izany a, raha vita mola izy any dia manasa antsika malagasy rehetra ho avy eny. Raha riva na rapitso maraina ihany a, dia efa miantso anareo a raha ohatra ka vita rapitso a ny fanangonana andreo ancien candidat tamin'ny 2018. Raha tsy vita rapitso ilay izy a no ny misy any amin'ny provinsa, misy tsy voatery ao Antananarivo, misy any Majunga, misy any ambanivohitra rehetrarehetra any a, dia ataontsika amin'ny andro manaraka. Fa dans tous les cas dia manao antso a eto an'izay tsy tratran'ireo namako antso any Madagasikara. Mila isika mivondrona indray ao anatin'izany collectif des anciens candidats à la présidentielle de 2018 zany a, mba ametraka ny requête saisine ny cour électorale mba angataka ny invalidité déclarée non valide ny candidature any Andry Rajoelina. Mamela anareo mampiasa an'ilay teny frantsay satria mazava tsara ilay izy rehefa ataoko amin'ny teny frantsay ley hoe invalidité, tsy valide, tsy valable, tsy manan-kery, tsy mahafeno fepetra. Ny teny gasy rehetra fatsika milaza zany a tsy mahafeno ny fepetra ahafahana mandray azy, zay ny atao hoe validité. Izay tsy fahafeno ny fepetra na fanana indray ny firatsahany Andry Rajoelina ho fidiana izay a no apetratsika eny amin'ny HEC ka sasany dia miteny ianareo ao amin'ny HEC na cour électorale, satria cour électorale ny titre andraisantsika anazy fa tsy haute cour constitutionnelle. Ianareo amin'ny cour électorale malagasy ianareo, zanaka malagasy ianareo, mizaka ny sopirenena malagasy ianareo, nomena didy sy andraikitra ianareo hitondra n'izany andraikitra cour électorale, hitondra n'izany pouvoir judiciaire izay représentenareo zany. Ianareo zany a no mampiseho ny fahefa-pitsarana. Andrarakilombiandova ianareo, amaly ny vahoaka ve ianareo ka hampiatra ny lalàna amin'io article 46 ny constitution io a sy ny article 42 ny code de nationalité malagasy. Article 46 code de nationalité malagasy izay milaza fa amin'ny daty nandraisanao zom-pirenena vahiny hafa no mijanona tanteraka ny mahazom-pirenena malagasy anao. Ka ono a any aminareo ny fanontaniana, ampiatra ny lalàna ve ianareo? Manaiky ve ianareo ampiatra ny lalàna amin'izay? Sa mbola hialokaloka ao ambanin'ny hoe azo raisina fa tsy mitombona? Sa ve ianareo mbola hitady subterfuge na hoe fialana bala indray ka ilaza hoe incompétent na fort clos na tsy haiko intsony izay zavatra teneninareo eo? Fa miteny a any aminareo no mitodika ny vahoaka malagasy rehetra sy ny vahoaka rehetra eran'izao tontolo izao, satria dia efa mahafantatra ny oraraha io daholy a ny ambasady sy ny firenena rehetra représente ao a Madagasikara. Nampafantarinay fa tapitra tamin'ny andro ny 19 novembre 2014 ny fizakana zom-pirenena malagasy any Andry Rajoelina, ka izany dia miteraka faverezanjoa ilatsaka hovidiana ao Madagasikara, miteraka conséquence marobe izany a eo amin'ny sehatra ataontsika hoe eo amin'ny sehatra nasionaly. Fa atreto aloha anomboantsika azy dia miantso ny fahendren'ny fitsarana isika izay mbola heveriko fa fitsarana malagasy mbola misy fahendrena, mbola mieritreritra
mialatsiny mbola manantena hoe mbola hitsara araky ny rary sy ny hitsiny fa rehefa tsy anao moa izy atao akory hitantsika indray ny zavatra atao manaraka fa hatreto aloha dia miantso an'izany fahendreny ny fitsarana zany tsika miantso an'izany fahendren'ireo malagasy piray tanindrazana amintsika hoe any aminareo a ny lakileany firenena ka ianareo ve zany a andrara kilombian-doha rahapitso no apetraka izany fitoriana izany raha sitrapon'andriamanitra raha ohatra ka voantso daholo ny namantsika raha sanatria tsy voantso daholo ny namantsika kandida rehetra milaza koa fa ianareo olotsotra izay manana karapifitianana izay manana izay voasoratra tao anatin'ny liste elektoraly tamin'ny 2018 dia afaka mametraka sezina ihany koa afaka ataontsika alefanay ny modela izay ho an'ny rehetra dia afaka mameno ny anarana eo izay teanao izany na andehanao mitokana na andehanao mikambana hoe izahay atao an-trano izay voasoratra atao anaty lisim-pifidianana famia zao a dia ametraka fitoriana mba ho symbolika ilay fitoriana mba hoe hotsika malagasy rehetra no sarotiny amin'ilay izy fa tsy hoe izahay ao antaoka kandida ihany tsara ho fantatrareo fa matoa izahay nanapa-kevitra hiditra amin'izany atao hoe kandida la présidentiel zany fandraisana andraikitra fa saingy tsy akinina aminay irery ny andraikitra ho an'ny firenentsika fa samanao izay tandrify azy koa ka eto ao zany dia miteny hoe ho anareo izay malagasy maniry ny anao an'izany a dia ho alefanay a ny modela dia afaka manao ihany koa tsy voatery ho ampafantarina publiquement zany a fa dia afaka atao any amin'ny HEC no mahafantatra iza ianareo nametraka an'izany fitoriana zany satria mino a mino tanteraka fa misy de misy tokoa ny malagasy tia tanindrazana ny olom-pirenena izay maniry anao an'izany a ka dia omena ianareo ny modely ianareo a mametraka an'izany a miaraka amin'ny antota taratasy izay ilaina dia ny attestation d'inscription sur la liste électorale ny karapifidianana izay ny fidiananareo a ary ny kopiany décret de naturalisation sy ny kopiany journal officiel izay ananantsika rehetrarehetra moa zany a ny lien amin'izany zay a no tiako resahana androany fa rahapitso isika dia mihona eto ihany amin'ny omeko anareo ny ora afatarantsika raha tafapetraka rahapitso ihany zany fitoriana zany na tsia zay ary fa dia mametraka ny mandra-piona mandra-piresaka ho antsika rehetra ary misaotra indrindra hatrany ho an'ireo malagasy izay vonina indray andraikitra izay tsy mitsoaka didy izay tianyity tandrazana ty ihany koa miaraka aminay a fa tsy apetrakitsika amin'izao fotsiny a ny fandikan-dalàna miompampana izay natao tamin'ny firenentsika saotra indrindra tompoko.